Genesisy toko faha 29. Ny nanompoan'i Jakoba an'i Labana ahazoany an'i Lea sy Rahely ho vadiny sy ny nahaterahan'ny zanany. Dia niainga Jakoba ka nankany amin'ny tanin'ny zanaky ny atsinanana. Dia nijery izy ka indro nisy lavaka fantsakana tany an-tsaha, ary indro nisy ondry aman'osy telo dia nandry teo anilany, fa teo amin'izany lavaka fantsakana izany no fampisotroan'ny olona ny andiany ondry aman'osy, ary lehibe ny vato teo am-bavan'ny fantsakana. Ary nangonina teo ny andian'ondry aman'osy rehetra. Dia nakodian'ny olona ny vato hiala amin'ny vavan'ny lavaka fantsakana, ka nampisotroiny ny ondry aman'osy, ary dia naveriny indray ny vato ho eo am-bavan'ny lavaka fantsakana ho amin'ny fitoerany. Ary hoy Jakoba tamin'ny olona, Rahalahiko, avy aiza moa ianareo? Ary hoy ireo, Avy any Harana izahay. Ary hoy izy taminy, Moa mba fantatrareo va Labana zanakalahin'i Nahora? Dia hoy izy, Fantatray ihany. Ary hoy izy taminy, Tsara ihany va izy? Dia hoy izy, Tsara ihany izy. Ary indro tamy Rahely zanany vavy mitondra ny ondry aman'osy. Ary hoy izy, Indro mbola atoandro be ny andro, ka tsy mbola mby amin'ny fotoana famoriana ny omby aman'ondry, ampisotroy ny ondry aman'osy, dia andeha andraso. Dia hoy izy, Tsy azonay atao izany, raha tsy efa tafangona avokoa ny andian'ny ondry aman'osy rehetra. Ka akodian'ny olona ny vato hiala amin'ny vavan'ny lavaka fatsakana, dia vao hampisotro ny ondry aman'osy izahay. Raha mbola niteny taminy izy, dia indro tamy Rahely nitondra ny ondry aman'osin-drainy, fa mpiandry ondry izy. Ary rehefa hitan'i Jakoba Rahely, zanakavavin'i Labana anadahin-dreniny, sy ny ondry aman'osin'i Labana anadahin-dreniny, dia nanatona izy ka nanakodia ny vato hiala tamin'ny vavan'ny lavaka fantsakana. Dia nampisotro ny ondry aman'osin'i Labana anadahin-dreniny izy. Ary Jakoba nanoroka an-dRahely, dia nanandratra ny feony ka nitomany. Dia nambaran'i Jakoba tamin-dRahely fa havan-drainy sy zana-dRebeka izy, dia nihazakazaka Rahely nanambara izany tamin'ny rainy. Ary rehefa ren'i Labana ny filazany an'i Jakoba zanak'anabaviny, dia nihazakazaka nitsena azy izy ka namihina azy sy nanoroka azy ary nitondra azy ho any an-tranony. Dia nambaran'i Jakoba tamin'i Labana izany rehetra izany. Ary hoy Labana taminy, Taolako sy nofoko tokoa ianao. Ary rehefa nitoetra tao aminy andro iray volana Jakoba, dia hoy Labana taminy, Moa na dia rahalahiko aza ianao, dia hanompo ahy maina va? Lazao amiko izay karamanao. Ary Labana nanan-janaka roa vavy, Lea no anaran'ny zokiny ary Rahely no anaran'ny zandriny. Ary Lea nalemy maso, fa Rahely bikàna sady tsara tarehy. Ary Jakoba tia an-dRahely ka nanao hoe, Hanompo anao fito taona aho hahazoako an-dRahely zanakao faravavy. Ary hoy Labana, Aleoko homena anao izy, toy izay homena lehilahy hafa. Tomoera eto amiko. Dia nanompo an'i Labana fito taona Jakoba hahazoany an-dRahely. Ary toa andro vitsy foana teo imasony izany noho ny fitiavany azy. Ary hoy Jakoba tamin'i Labana, Aiza ny vadiko mba hanambadiako azy? Fa efa tapitra ny fetr'androko. Ary nampamory ny tompon-tany rehetra Labana ka nanao fanasana. Kanjo nony hariva dia naka an'i Lea zanany vavy izy ka nitondra azy ho any amin'i Jakoba, dia nanambady azy Jakoba. Ary nomen'i Labana an'i Lea zanany vavy Zilpa ankizivaviny hanompo azy. Ary nony efa maraina ny andro, dia indro fa Lea izy. Dia hoy Jakoba tamin'i Labana, Ahoana izao nataonao tamiko izao? Moa tsy Rahely va no nanompoako anao, ka nahoana no nofitahinao aho? Dia hoy Labana, Tsy fanao atỳ amin'ny taninay ny mamoaka ny zandriny alohan'ny zokiny. Tanteraho ny herinandron'ity anankiray ity, dia homenay anao koa ny anankiray, noho ny fanompoana izay mbola hanompoanao ahy fito taona indray. Dia nataon'i Jakoba izany, ka notanterahany ny herinandrony. Dia nomen'i Labana azy koa Rahely zanany vavy ho vadiny. Ary nomen'i Labana an-dRahely zanany vavy kosa Bila ankizivaviny hanompo azy. Dia novadian'i Jakoba koa Rahely, ary izy no tiany mihoatra noho Lea, dia nanompo an'i Labana fito taona indray izy. Ary rehefa hitan'i Jehovah fa nankahalaina Lea, dia nampanananaka azy izy, fa momba kosa Rahely. Dia nanananaka Lea ka niteraka zazalahy, ary ny anarany dia nataony hoe Robena, fa hoy izy, Efa nitsinjo ny fahoriako Jehovah, fa ankehitriny dia ho tian'ny vadiko aho. Dia nanananaka indray izy ka niteraka zazalahy, ary hoy izy, Satria ren'i Jehovah fa efa nankahalaina aho, dia nomeny ahy koa ity. Dia nataony hoe Simeona ny anarany. Dia nanananaka indray izy ka niteraka zazalahy, ary hoy izy, Ankehitriny izao dia hikambana amiko ny vadiko, fa efa niteraka zazalahy telo ho azy aho. Izany no nanaovana ny anarany hoe Levy. Dia nanananaka indray izy ka niteraka zazalahy, ary hoy izy, Ankehitriny dia Hidera an'i Jehovah aho. Izany no nanaovany ny anarany hoe Joda, dia nitsaha-jaza izy.